Tonga soa eto amin'ny Tsaradia, miarahaba tompoko, ary manasa anao am-pitiavana hanjohy hatramin'ny farany. Hifantoka amin'ny asa tanana ety ambanivohitra ny Tsaradia anio. Imerintsiatosika, tontolo ambanivohitra iray, mitahiry ny tsenam-barotry ny akora fototra ampiasaina ho amin'ny asa fandrariana. Ny penjy no ao an-tsaina avy hatrany raha vao mandalo eto Imerintsiatosika ary voalaza ho tsenan'ny penjy mihitsy aza ity toerana ity. Ramatoa Landy sady tantsaha no mpivarotra penjy, izy no vahinintsika hitantara ny tontolon'ny famarotana ity akora fototra ity. Rehefa mandalo eto Imerintsiatosika dia mahita an'ireto zavatra ireto. Inona kay ny anaran'izy itony? Penjy. Penjy maniry eto Imerintsiatosika ve? Tsy maniry aty ilay izy, tsy mety maniry amin'ny ranomamy fa raha misirasira no misy azy. Izany hoe any an-tampon-tany? Any Tamatave indraindray na any Foulpointe. Foulpointe, Brickaville. Misy azy. Sao ny ranom-bola? Zany! Variana be aho zao hoe any nareo maka an'itony nefa nareo eto Imerintsiatosika no mivarotra azy. Fa nahoana no nahatonga an'izay hoe any maka dia eto no mivarotra? Misy izany efa olona le taloha mihitsy nahita hoe aty izany no tokony hamarotana azy. Satria hono nahoana? Satria aty no be mpandrary. Dia izay no nampatonga ny hoe eto Imerintsiatosika ny tsena nampiaintsy. Nareo ve efa ela be nipetraka teto? Efa 10 taona angamba izay. 10 taona ve? Dia tonga dia tia mihitsy ny asa fivelomana? Dia tonga dia tia mihitsy ny asa fivelomana. Dia mba mba tantarao kely fotsiny hoe, raha indraindray miteny kely fotsiny aza hoe ahoana ny ny mety hoe vola lany sy ny vola ampidirina ao anatin'ny fivarotana penjy eto Imerintsiatosika raha alaina avy any Foulpointe, Brickaville, Soanierana-Ivongo. Ilay izy aloha mety e, mety raha ohatra misy misy fotoana fandehanana izany, ohatra hoe manomboka volana novambra jusqu'à février mandeha. Fa rehefa vacances koa ny mpianatra dia vacances koa ny tsenana penjy. Inona no mahatonga an'izay? Le vazaha avy any andafy mihitsy no mahatonga an'izay. Raha vao mijanona ny vazaha izany an dia mijanona koa ny asanay. Izany eo, satria zareo no tena anisan'ny Zareo no tena mpanjifa mandray an'izy ity. an'itony Ilay zavatra vitany. Ilay harona vita aminy, zareo no tena mandray azy. Dia rehefa mijanona kely izy dia mijanona koa izay. Ratsy ny tsena manomboka rehefa maina izany ny tany volana juin, juillet, août. Fa volana novambra indray izy manomboka mandeha tsena. Mety afaka manome tarehimarika kely ve ohatra hoe raha mandany vola amina ohatrinona nareo amin'ny fangalana azy any miaraka amin'ny frais sy ny rehetra rehetra dia mba mety hoe mba mamerina ohatrinona nareo rehefa avy eo mahavelona ve ilay izy ilay hoe any amin'ilay izy hoe mahavelona no tiako hahatongavana satria ao anatin'ny tafiditra ao anatin'ny asa tanana manko izao izy ity. Mahavelona ilay izy dia ankoatranay moa izao izany miantokantoka ety izay raha mandray 7000 izao dia lafo an'ireny 9000. Ny paquet ve? Ny paquet. Ny paquet an'ireny izany no. Dia raha ohatra izany amin'izay mba manana vola miasa kely hoe eo amin'ny 200 na 300 dia mba Afaka mihodina tsara. Afaka mihodina tsara. Satria izay eto ihany no mandray. Ay. Mandray eto izay dia hafa ny afaka mamatsy anay izany misy fotoana. Ay, izany hoe nareo tsy midina any Soanierana-Ivongo na Brickaville akory fa eto mihitsy nareo efa Eto misy mandray fa misy camion izany tonga avy any. mamatsy anay fa nareo mandray anazy. Ay kosa dia mba tantarao vetivety ary aloha e. Io izao hita fotsiny hoe ireto penjy. Fa zao zany tena tsy hoe penjy aminazy ohatr'izao. Dia dia rehefa te ah dia ahoana ny ahoana fikarakarana anazy ahatonga anazy ty ty zavatra vitany zao reto misy santionany ohatrohatr'izao fa rehefa isan-karazany moa fa reto zany mbola tsotsotra fotsiny fa rehefa azo lokoana amin'izay anaovana Azo azy. lokoana izy an, zay koa mivarotra lokon-drano. Ah. Dia mahazo lokoana izy rehefa voatoto ohatr'izao. Ty Aty ty izy zany zao izy zany totoina. no ty voalohany. Dia afatotra dia totoina. Mialohan'ny fitotonana azy sao dia sarotra be tsy maintsy lemana kely angamba e. Lemana kely aloha izy. Mety izy ohatrany efa mando manko fa an. Dia ity izy izao efa mando an, efa fotsy. Dia malemy Fotsy ny filaza azy. Fotsy ny filaza azy. Totoina amin'inona izy ito? Totoina amin'ity. fandisy ity. Ty, ay fanoto, fanoto zao fahafantarako an'ity. Ay fanoto na fandisy. Izy daholo ty, d'accord. Eh, dia avy eo rehefa Dia rehefa malemy izy an. Tena tontolo ohatr'izao mihitsy izany. Tontolo mafy mihitsy. Mila mifamalemy. Rehefa malemy Rehefa izy malemy izy an, dia mandrary amin'izay ny olona. Dia rehefa mandrary an, dia mahavita ohatr'izao. Dia izy itony an, hitanareo eny amin'ny fonona, fonosany ivelany. Misy ravana ilay izy, izy milazalaza na ilay lamba mena ireny. Dia fonosany ity ivelany ity an, dia jerena tahony. Dia fa nefa ity ny ao anatiny. Nefa ity ny ao anatiny. Ity mihitsy izany tena akora fototra manome an'ireny. Tena dia azo asiana tahony dia hoentiny mandeha miantsena. Na tony an dia alefa any an-dafy. Dia mandeha conteneur, izay ilay mampatonga an'ilay asanay hoe rehefa mety miditra ny mpianatra dia mety ilay asanay satria vazaha avy any an-dafy izany no tena mpaka azy. Tena mpaka anazy izany. Dia raha azoko tsara izany an, ilay any amin'ny com efa vita ireny izany, tony ny fototra avy hatrany dia vidiana haingana aty. Izany hoe ka ity kosa izany eto Imerintsiatosika no mandrara an'ity. Ity eto Imerintsiatosika mandrara azy. Ary ity mihitsy ny fototry ny ankamaroan'ny mpanao asa tanana eto Imerintsiatosika. Hoe ohatr'izao vita ho azy fotsiny ohatr'izao ilay izy fa tsy mbola vitana akory. Dia arakaraka raha ohatra izao an, manana commande koa izay, hoe misy vazaha tonga avy any dia manontany anay ohatr'izao koa, dia hoe afaka mamono harona ve nareo? Dia hoe ie, atao izay ifanarahana dia fonosanay ny haronareo, dia afaka mampana- manakarama indray koa izay olona hafa manao azy. Tsy vitan'ny hoe hanaovana fandrariana ihany ity penjy ity an, fa raha hitantsika amin'izao lohany izao, araka ny fanazavan'ny Ramatoa Landy dia raha avy any Soanierana-Ivongo dia misy an'itony lohany itony, dia izy ity indray rehefa avy eo atambatra maromaro an, misy be dia be ohatr'izao dia lasa voninkazo mahafinaritra be haingon-trano eny an-joron-trano. Miala 2 kilometatra an'i Imerintsiatosika dia tonga eto amin'ny fokontany fonenana. Ny fandrariana no tena fototr'asa fanaon'ny vehivavy eto. Tsy mahavela anefa fa dia toa zary lasa atao fotsiny ihany, sitrana hay vaza mihetsika. Araho ange e! Nareo zao le mpandrary e, dia hono a, maka an'le fehezana penjy ery nareo ohatrinona no nangalana azy? 2000? Raha 2000 no angalanareo anazy a, ataontsika hoe mahavita firy le fehezana penjy anankiray iny? Aa, le iray entana ohatr'izao iny? Ankiefatra. Ankiefatra? Ankiefatra, dia avy eo nareo zany varotanareo ohatrinona le le harona rehefa avy eo, le efa voarary? Amin'ny 900 no niraisam-piantoka azy ety an-tanàna. Zany e! Dia hono hoa, mahazo ve nareo ao anatin'izay a, ao anatin'ilay hoe sady efa niala sa- niasa sarana ao anatin'ilay fandrariana sy ny fivarotana azy, manao ahoana, mahazo ve nareo sa tsy mahazo? Tsy mahazo mihitsy anie ilay tany ary e! Zany ve? Tsy mahazo mihitsy. Fa ahoana? Fa le mpanelanelana zany no tena mahazo. Ay, Fa le misy- mpandrary tena tsy misy mihitsy raha hoe le mpandrary. Ny vola azonareo tsisy mihitsy? Tsy misy fa zany hoe vola ohatrany hoe vola mahavonjy fotsiny zany le izy hoe ampisambo ohatrany hoe mampisambotra dia misy ohatrany hoe misy zanany zany le vola e. Zany Ohatran'izay le izy. Fa fa ahoana firy le resaka mpanelanelana ahoana? Le ohatrany hoe le mpiantoka. Misy mpiantoka. Zany hoe misy olona zany mankaty aminareo dia avy hatrany tonga dia maka be dia be e. Ohatrany hoe lasa misy Ohatra zao elanelana misy iny. mpiantoka hafa any dia maka misy izy dia 1800 zany nandraisany an'le série dia vidiny aty 900 le izy. Zany e. Zay. Dia izay zany mampatonga ny hoe tsy ampy le na dia eny hoe rary ara ny asa tanana dia tsy ampy le vola azo izay dia lasa mivarotra. Tsy ampy mihitsy. Izany. Dia lasa manao varobarotra amoron-dalana ohatr'izao aloha. Ary hono aho fa angaha nareo tsy mamboly? Mamboly izahay fa ilay vola mba ho raisina eo a le mba na dia amidy jiro sy ny sira ara izany dia le fambolena nefa tsy vokatra raisina dia eo no eo fa ao ny herintaona amam-bolana. Dia izany no mahatonga anay hivarotra kely ohatr'izao. Izany. Nefa ny raha ohatra ka ny fahitanareo azy ohatra ka hoe tena misy zavatra matotra mipetraka ao anatin'ilay asa rary ataonareo dia mety ho tafavoaka ve nareo? Tafavoaka rehefa mandeha miverina ilay zavatra asa tananay. Dia raha ny eritreritrareo izany izao e, hoe tokony ohatrinona any izany izao no tokony tokony ho vidiny? Le taloha izany izao le série, taloha izy 1200. Hay efa nisy 1200 fa lasa nidina le izy. Ie, dia lasa nidina be indray. Dia efa nisy 1000 ihany koa ary. Dia nisy an'le ohatran'izao nareo izao dia mividividy arina ireny dia mividy 300. Dia iny indray no nahodin'ilay olona izany dia lasan'ny olona tany dia izay vidiny 800 no 900 le série avy eo. Dia lasa mihamora le vidin'entanareo. Izay mihitsy. Fa fa raha ny tena marina izany efa niaina an'ilay vidin'entana hoe 1300 nareo taloha, 1200. Izany. Dia raha ny fanirianareo izany izao dia hiverenany amin'ilay vidiny teo aloha fa nahavelona tsara izy ilay teo aloha. Dia raha soso-kevitrareo ary izany e, inona izany mba hetahetanareo mba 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 hiverina amin'ilay teo aloha ilay izy dia mahazo amin'izay, fantatrareo ve ny lalana andehanana ao anatin'izay dia amin'izay nareo mahazo an'ilay hoe 1200. Dia inona no tokony hatao na raha nareo no anontaniana? Tokony hatao zao raha mba faniriana izany mba hisian'ilay hoe fikambanana mihitsy izany, mba hisian'ilay fikambanana satria eo amin'ilay izay izany ilay izy e, ilay mpanelanelana izany no tena izay foana no tena Mila mivondrona anaty fikambanana izany nareo mba hivoahan'ny vokatrareo a. Mba hivoahan'ny vokatray. Zay izany no mba faniriana. Ny asa tanana sy ny ambanivohitra, tontolo roa tsy afa-misaraka satria dia saika miainga avy eto daholo ny akora fototra sy ny fahaiza-manao ho amin'ny asa tanana raha ny asa fandrariana no resahana. Mbola lavitra ny lalana tsy maintsy anaovana ezaka raha tiana ny hampiroboroboana ny asa tanana ety ambanivohitra ety. Na dia eto Imerintsiatosika aza no misy ny mponin'ny fonenana dia mahatsiaro ho irery izy ireo ka mila tosika amin'ny lafiny maro mba hahita fahombiazana amin'ny asa tanana ifantohany. Efa anisan'ny laharam-pahamehana ifantohan'ny minisitera tompon'andraikitra ny fanofanana ireo mpanao asa tanana ety ireo. Manantena ny hihaona aminao indray ho amin'ny Tsaradia amin'ny heriny anio. Mandra-pihaona tompoko.